Faly foana manonona ny fiadanan'ny tompo Jesosy amintsika rehetra ary faly ifampizara ny soratra masina amintsika indray amin'ity andro anio ity. Ny Efesianina 5 no hitondrantsika fifampizarana anio ary iresantsika sy ompanantsika betsaka amin'ny révélation izay hoentin'ny Paul ny amin'ny filazany fa hoe zava-miafina lehibe ny amin'ny fanambadiana ny amin'ny lahy sy ny vavy satria dia manambara any Kristy sy ny fiangonana izay. Dia izay zava-miafina lehibe izay no hojerentsika tsotsotra anio hoe tahaka ny ahoana no mahatonga ny Paul anambara, mahatonga ny Paul apôstôly hanindry eto fa zava-miafina lehibe tokoa ny fanambadiana, zava-miafina lehibe tokoa ary manome endrika Kristy sy ny fiangonana. Zay mantsy le mahazava-miafina azy. Zany hoe io misy tokantrano io misy fanambadiana, dia io fanambadiana io tsy miafina fa miariary sy mitoetra eo amin'ny fiarahamonina, mipetraka eo anivon'ny société. Fa io tokantrano io zany i Paul apôstôly no mitondra ny révélation eto. Io tokantrano izay miorina eo ambonin'ity izao tontolo izao ity, ao anatin'ny société, ao anatin'izao izao tontolo izao, ilay soritany soratra masina hoe ety amin'ity izao tontolo izao ity no ahitanareo fahoriana. Io tokantrano io couple io io fifanambadiana lahy sy vavy io dia misy zava-miafina, misy zavatra miafina lehibe ao ambadika io. Ary izay zava-miafina izay dia fanambarana any Kristy sy ny fiangonana. Alleluia, amen. Mamerina manonona ny fiadanana amintsika rehetra. Iroso arsika ny Efesianina 5 no hitondrantsika hitaridresaka sy hitondrantsika fifampizarana, fifampahirezana, amoaboasantsika ny révélation entin'ny Paul arak'ilay sasy tena narosontsika teo atao anatin'ity fandaharana ity. Raha mamaky ny Efesianina 5 sika manomboka eo amin'ny 1 hatreo amin'ny 2 dia miresaka fananarana ny fitondrantena mendrika, ny tsy tokony hijejojejona, ny tsy tokony hijangajangana, ny tsy tokony hivoahana amin'ny tontolon'ny fanaovana ny sitrapon'Andriamanitra. Ny amin'izay resaka fitondrantena izay no apetraka Paul sy asongadiny betsaka. Ary raha mamaky ny soramandry isika ny contexte aty amin'ny 14 manomboka eo amin'ny 17 dia izao nivaky ny soramandry hoe fananarana enti mampirisika azy mba hadio fitondrantena. Izay le zavatra nitsindriko teo hoe mananatra eto i Paul, ary eto amin'ity contexte 14 ity no mitarika makao amin'ny 15 izay no mifehy sy mamatotra ny contexte ny amin'le zavatra no tsindriko teo, zay fanambarany Paul ny amin'ny hoe fitondrantena, ny amin'ny tsy tokony hijangajangana, ny amin'ny tsy tokony hitoerana ao anatin'ny falotona, ary mananatra ny amin'izay Paul. Kanefa mazava ny tenin'ny Paul apôstôly eo amin'ny 7 ao amin'ity Efesianina 5 ity fa ny fijangajangana sy ny falotona rehetra na ny fieremana sy ny sisa rehetra afaka apitsika ny teboka be da be ny amin'izay. Fa ny fijangajangana, ny falotona, ny fieremana, ny zavatra rehetra tsy araky ny sitrapon'Andriamanitra
momba ny nofo momba ny tena izany de noho tsara ny fanazavana de aza vela ho tononona eo aminareo akory aza fa tsy mahamendrika ny olona masina izany ary izay indrindra no nahatonga ny safidy manokana tsy hoe manilika ao anatin'ny fampahafantarana ny sitrapon'Andriamanitra isika raha mampitodika atsika amin'izay safidy izay ny tenako fa tena tiako mihitsy isika isaina ny zavatra manandanja kokoa ary mifamatotra amin'ny revelation azon'ny Paoly any amin'ny hoe sainy ny zavatra any ambony fa tsy ny zavatra ety an-tany de izay toe-posy toe-piaina toe-pisainana izay no isaritatsika lesona akatsika lesona ifantohatsika any amin'ny zavatra ambony ifantohatsika amin'ny zavatra ao an-danitra ao ifantohatsika amin'ny zava-miafina lehibe ato amin'ity Efesianina toko 10 ity manambara ny Kristy sy ny fiangonana averiko tsindrena ihany fa ny fijangajangana ny fahalitoana rehetra ny fijejejona ny zavatra tahaka an'izany de aza vela ho tononona eo aminareo akory zany akory tsy midika fa hoe ailika ny zavatra rehetra izay ahafahana mitondra fananarana amin'ny fanandrifiny amin'izany fa izany zavatra rehetra izany dia mikasika ny nofo a fantatsika fa ny nofo amandra dia tsy andova ny fanjakan'Andriamanitra tsy andova ny lanitra fa eto isika dia amindry zava-miafina lehibe ny amin'ny Jesosy Kristy sy ny fiangonana raha mamaky ny 2:20 eto amin'ity Efesianina toko 10 ity ary isika izany hoe hiditra detay hiditra amin'ny antsipria n'lay ambaran'ny Paoly fa hoe zava-miafina lehibe manambara ny Kristy sy ny fiangonana avy hatrany de zao mivaky ny teny amin'ny anaran'i Kristy Jesosy ianareo vehivavy maneke ny vadinareo tahaka ny anekena ny tompo wow alleluia ianareo vehivavy maneke ny vadinareo tahaka ny anekena ny tompo ahoana ny fipetraka zany manoloana ity feikevitra hitondratsika aloha hevitra ity hoe zava-miafina lehibe zany manambara ny Kristy sy ny fiangonana ahoana ny fipetraka zany isika rehetra dia mahay fa ny vehivavy dia midika fa fiangonana manaiky an'izany tsika alleluia lesona sekolady zany ny lehilahy kosa dia miendrika Kristy ny Koritianina voalohany toko 12 no manasongadina an'izay fanazavana izay Kristy ny lohany ary ny ratsambatana rehetra ny tanana ny tongotra izay mety ho rantsana ny sensa mihetsika rehetra ny tenatsika ny maso ny sofina sy ny sisa rehetra zarazaraina ny fanomeza-pahasoavana ny mena fanomeza-pahasoavana ny tanana izao no asany ny tongotra izao no asany ny maso izao no asany ny orona izao no asany ny vava izao no asany zay le fanomeza-pahasoavana zarazaraina mirantsana zarazaraina amin'ny tanana ny tongotra ny maso araka ny asany avy manondro ny vehivavy tsirairay manondro ny fiangonana tsirairay de ny lohany fiangonana io 1 Corinthiens 12 ny resahako azavaiko amin'izay Kristy Jesosy lay fanambarany Paoly eto amin'ity Efesianina toko 10 ity hoe ianareo vehivavy maneke ny vadinareo tahaka ny anekena ny tompo dia manome image an'io 1 Corinthiens 12 io hoe misy Kristy Jesosy lohan'ny fiangonana ary misy vehivavy fiangonana isan-karazana araky ny fanomeza-pahasoavana izay anajarian'Andriamanitra tsoto anarenan'Andriamanitra tsoto sy ampitsanganan'Andriamanitra tsoto
amy mahatanana ny tanana, amy mahatongotra ny tongotra, amy maso sy ny maso, ary mandeha amin'ny asany avy izay na nisoran'Andriamanitra azy avy ireo ratsana rehetra ireo, ny vehivavy, ny fiangonana, dia manaiky an'ilay loha, lay cerveau, manaiky an'ilay Kristy, satria izay no manome endrika vatany Kristy, loha Kristy, ratsambatana Kristy. Raha mpifanjohitsika izany ny hevitra eto amin'ity Efesianina toko 5 andininy 2 ity fotsiny hoe ianareo vehivavy manekeny vadinareo tahaka ny anekena ny tompo. Lay fanekena ny tompo mihitsy eto no tsindriko betsaka, dia fanekena ny tompo reflété an'ilay image 1 Corinthiens 12 dia ao anatin'izay misy fihetsehana en diapason miara mirindra mandeha araka ny asa na nosorana azy avy, ny tanana, ny tongotra, ny maso, ny sofina, araky ny fanekena izay fisainana atosiky ny fisainana ao amin'ny loha Kristy, dia izay no miteraka firindrana. Ilay ao amin'ny loha i Kristy no mitondra ny fibaikona, ny tanana sy ny tongotra tsy misy mandà, ny maso sy ny sofina, fa miara mirindra am'izay manaiky ilay fibaikona miainga avy eo amin'ny loha Kristy, endrika vatana fiangonana Kristy ny lohany izay ilay ambarany Paoly eto amin'ity hoe ianareo vehivavy manekeny vatanareo tahaka ny anekena any tompo eto ity. Lay fanekena eto izany dia tena fanekena ara-pana alliance, le fanambadiana mantsy alliance, misy union, nofo iray, azadino izay nofo iray. Efesianina toko 5 andininy 1 ery ambanimbany ery, Genesis toko 2 andininy 4 ary am'izany dia andao ny rainy sy ny reniny raha lehilahy na raha vehivavy ikambana amin'ny vadiny izy amin'ny raha lehilahy na amin'ny raha vehivavy, dia ho nofo ray ihany izy roa. Azavaiko izay. Eo amin'ny côté an'Andriamanitra plan salutaire dia nandao ny rainy Jesosy Kristy, nandao an'Andriamanitra tsy to Jesosy Kristy, nandao ny fahatsarana rehetra tao an-danitra tao Jesosy Kristy anambady atsika. Zava-miafina lehibe zany manambara ny Kristy sy ny fiangonana. Ny lao zany Jesosy Kristy ny rainy sy ny reniny tao an-danitra tao, Yahweh Elohim, any ambady atsika izy. Zay le izy côté divine. Amin'ny côté atsika olombelona indray, ianareo dia taranaky ny devoly rainareo ozy Jesosy Kristy tamin'ny fariseo. Isika dia taranaky Adama sy Eva. I Adama sy Eva ilay lavy tao amin'ny sahanidena. Nisy fahalavona tamin'ny alalan'ny menarana, Eva de veo i Adama, dia ainsi de suite. Isika taranaky Adama, taranaka mpanota, taranaka nandova semence adamika ota ilay menarana tao amin'ny sahanidena. Genesis toko 2, Genesis toko 7. Ianareo lehilahy, ianareo vehivavy andao ny ray sy reninareo. Teo de niteny ilay passage dialogue fifamalina nataon'i Jesosy Kristy tamin'ny fariseo hoe ianareo dia taranaky ny devoly rainareo. Isika dia taranaky Adama sy Eva lavy tamin'ny alalan'ny menarana, taranaky ny devoly ihany koa isika. Mandao an'izay mahataranaky ny fahalavona antsika izay isika, misaraka amin'ilay lien mampanotatsika tamin'ny alalany Adama sy Eva lavy tamin'ny menarana, anambady an' Jesosy Kristy. Ianareo mandao ny ray sy ny reninareo,
isika mandao an'ilay ray sy renitsika amin'ny mahampanotatsika amin'ny mahataranaky ny mianaranantsika mandao any demoni mihitsy zany tsika mandao ny devoly isika ilay raitsika raha nyteny Jesosy Kristy io ianareo dia taranaky ny devoly rainareo tamin'ny farisy eo misady resy amintsika ihany koa izy satria tamin'ny ota no nanorotoroana atsika hoy Davida tamin'ny alalan'ny rapport sexuel malgré hoe permissive avy any an-danitra fa ao anatin'ny ota izany satria tsy volonté divine ara-panahy be ny zavatra resantsika mandao ny ray sy ny renitsika isika ilay demoni ilay devoly de mamonjy an'ilay point de rencontre fibebahana eo no ionatsika amin'ny Jesosy Kristy izay nandao ny privilège tao an-danitra tao nandao ny rainy sy ny reniny iao Elohim zava miafina lehibe zany milaza ny Kristy sy ny fiangonana ny Efesianina 5 androsiany sika zay ny am'le 2:20 Efesianina 5 hoe ianareo vehivavy manekeny vadinareo tahaka ny anekena ny tompo zany hoe le fanekena eo alliance lay fifanekena eo dia tsy misy resaka charnel mihitsy tsy misy resaka filanofo tsy misy resaka besoin en tant que hoe maimay sy ny sisa rehetra fa tena ao amin'ny tontolo ara-panahy io le nitsondriky tany ambony hoe sainy ny zavatra any ambony na mafisitsika tamin'ny fanazavana tamin'ny alalan'ny 1 Corinthiens 12 hoe raha-tsambatana mihetsika araka ny alalan'ny ositra zarazaraina ny fanomezam-pahasoavana zany hoe lay fanomezam-pahasoavana mireflete famonjena mifandray sy mifampitohy satria izay ny antsoina hoe fanomezam-pahasoavana nomena maimaimpona ho famonjena fa fahasoavana no namonjena anareo amen donc raha miresaka fanomezam-pahasoavana atsika dia tsy misy resaka charnel mihitsy fa dans le but foana hoe plan salutaire fiainana mandrakizay ianareo vehivavy manekeny vadinareo dia mazava izy any ny fanazavana fa lay fanekena ny vaditsika dia fanekena alliance ao anatin'izay hoe mitodika amin'ny lalam-pamonjena mitodika amin'ny Kristy mitodika amin'ny hoe inona ny zavatra takian'ilay cerveau takian'ilay lo par rapport amin'ny ositra izay omeny amin'ny mahavehivavy fiangonana de izay no anekena ao anatin'izay no mipetraka ny fifanekena ao anatin'izay ny hoe manaiky fa mifanaiky araky nefa fanekena no ekeko tamin'ny Kristy Jesosy ilay lehilahy anambady hoe izao sy izao sy izao ny sitrapony ray manaiky an'izay izay le hoe ianareo vehivavy isika fiangonana y compris ny lehilahy satria ao anatin'ny fiangonana tsy misy lahy tsy misy vavy fa iray ihany anareo rehetra ao amin'ny Kristy Jesosy tsy misy jiosy tsy misy grika tsy misy andevo na tsy andevo tsy misy mainty na fotsy sy ny sisa rehetra zay afaka anapitsika azy tsy misy sinoa tsy misy karana iray ihany nareo iray ihany isika rehetra ao amin'ny Kristy Jesosy 17 fa ny lany lohany vavy dia tahaka any Kristy koa no lohan'ny fiangonana ary izy no mpamonjy ny tena alleluia Efesianina 5:17 fa ny lany lohan'ny vavy dia tahaka any Kristy koa lohan'ny fiangonana ary izy no mpamonjy ny tena fantatsika rehetra fa nisy ny Adama voalohany lay tao am'sahany edena dia nisy ny Adama faharoa Kristy Jesosy tamin'ny Adama voalohany no nidiran'ny ota tamin'ny alalan'ny Eva ary tamin'ny alalan'ny lay Adama faharoa kosa no nitondran'Andriamanitra tsy tony famonjena tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy inona ny tinambara am'izany lany lohany vavy
ny antom-pahalavona tao amin'ny sanidina dia tsy mipetraka izay volonté divine zay hoe ny lany lohany vavy fa égaré quelque part Eva nisy ny séduction zay nataon'ny démonie nataon'ny satana nataon'ilay menarana ary fantatry ilay menarana fantatry satana fa Eva dia portion tamin'ny tenany Adama fanambadiana nofo iray dia nitsoahana tao ny tenany Eva atao ladehezana satria efa tsinjon'Andriamanitra tsy to fa ho lavo isika zanak'olombelona saingy napetraka Andriamanitra foana ny libre arbitre dia hoy ateo hoe satria tsy nipetraka ity révélation any Paul ity hoe ny lany lohany vavy ity dia niteraka fahalavona tao amin'ny sanidina izay i Eva izay tokony ho anaiky ny vadiny tahaka ny anaiky anany tompo i Eva izay tokony tao anatin'ilay contexte hoe fa ny lany lohany vavy oro i Eva nisitaka tao anatin'izay faribolana izay dia nandeha rery ary nanomboka ny aina discussion ny aina séduction tamin'ny satana dia niteraka ny ota teraka ny fahalavona ho antsika zanak'olombelona eo amin'ny tokantrano andavanandro ihany koa dia be da be mihitsy ny zavatra aterak'izay hoe ny lahy no lohany vavy izay raha vao tsy izay no mipetraka dia miteraka fahasimana be da be mihitsy fantatsika tsara ny tantarany Jezebela sy Yahaba mpanjaka Jezebela no nitondra tao andapa ary niteraka fikorotanana be da be mihitsy ary nisy esprit vengeur esprit en démonia nahazo vahana be mihitsy ary tonga nikendry an'Andriamanitra ilay esprit Jezebela tamin'ny alalan'ny fikendrenany mpaminan'Andriamanitra be da be mihitsy y compris Eli mpaminany azonao reo ty kombara eo amin'ny lafin'ny fiarahamonina ihany koa ny lafin'ny politika ny lafin'ny sosiala ny zavatra misy eto Madagasikara dia fantatsika tsara fa tsy hanona anarana isika fa be da be mihitsy ny vehivavy izay eno tsara ity manana ny esprit Jezebela io satria midepase an'ity contexte fampianarany politique arak'ilay esprit en démonie izay manindry betsaka eto amin'ny société iainantsika dia tsy ny lany lohany vavy fa ilay vehivavy esprit Jezebela no mifehy ny firenena mifehy ny fiangonana mifehy ny tontolo zay afaka nambarantsika azy atrany amin'ny tokantrano ary tsy miteniteny foana i Paul tsy miteniteny foana ny soratra masina tonga tamin'ny Paul na nambarany amin'ny hoe ianareo vehivavy tokony mangina ny vehivavy sy ny sisa rehetra sur amin'ny plan amin'ny contexte amin'ny fepetra anankiray izay mifanitsy amin'izay zay tsy tokony hitenena ny vehivavy satria azadinao fa ny vehivavy ny lavo tao amin'ny sanidina ary ny vehivavy ny première victime par rapport amin'ilay semence menarana fahalavona tao amin'ny sanidina ary mandinika isika eo amin'ny fiainana andavanandro tsy hoe midenigre ny vehivavy attention fa ny vehivavy manana potentialité be zay tsy afaka tsinotsoniavitsika mihitsy fa misy côté matanjaka be foana ao io esprit menarana io io resaka semence tao amin'ny sanidina fahalavona io ary zany ny antony hoe rehefa misy publicité fijangajangana misy publicité zavatra tahaka an'izany télé-réalité culte na personnalité na zavatra ohatr' zany dia atao sur premier plan foana ny vehivavy zay ihany koa dia midika fa premier plan foana ny fiangonana ary raha antsika mahita fa amin'ny tontolon'ny fandavona dia ampiasain'ny satana be mihitsy ny fiangonana ny vehivavy dia raha miverina isika eto amin'ity fanazavana hoe fa ny lany lohany vavy ity dia tahaka ny Kristy koa lohany fiangonana
dia miverina tanteraka amin'ilay 1 Corinthiens 12 isika hoe Kristy ny lohany ara-tsambatana isika rehetrarehetra tanana maso sy ny sisa rehetra dia miara mirindra apartirany hoe mandray appel, mandray antso, mandray ositra, mandray ordre avy amin'ny alalan'ilay Kristy lohan'ny fiangonana ny ratsana rehetrarehetra dia miara mihetsika amin'izay, ary izay no tokony rafim-pirindrana sy rafim-pisina, rafim-pietsehana ao anatin'ny tokantrano. Ny lahy no lohan'ny vavy. Fa ny tena tiana tsindrina betsaka amintsika amin'izay hoe ny lahy ny lohan'ny vavy izay tompoko dia miverina foana isika amin'ny hoe sainy ny zavatra any ambony izany hoe ny amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Raha miresaka ny sitrapon'Andriamanitra izany sika eto amin'ity 7:7 ity hoe ny lahy ny lohan'ny vavy ity dia mazava ihany koa fa ny fanazavantsika fa tsy misy resaka charnel, tsy misy resaka filana, tsy misy resaka maimaika hoe mandidy be raha lehilahy amin'ny hoe macho be hoe zao ndray mivadia gauche à droite sy ny sisa rehetra anao tsy maintsy zao ny ataonao satria zany mampidi-bola tsy maintsy zao cela fa mireflete foana ny resaka salut famonjena. Ilay lehilahy ao atokantrano izany dia maneho endrika Jesosy Kristy, misaina zavatra any ambony, misaina sitrapon'Andriamanitra. Lehilahy manana attitude, manana comportement, manana fiainana, manana toetra araka ny sitrapon'Andriamanitra. Teo dia niresaka Ahaba mpanjaka sy lay vehivavy Jezebela. Tellement Ahaba mpanjaka tsy nanana n'io esprit divin io, tsy nanana n'ilay toetra Kristy, dia lasa nanam-pahefana nanapatra tamin'ny fanjakana ilay Jezebela menarano. Ka raha ohatra zany sika kasy eto amin'ity Efesiana 5:7 ity hoe lany lohan'ny vavy ity raha lasa ranabavy misadresy amintsika lehilahy dia ilay lohan'ny Kristy mihitsy zany, ilay postany Kristy mihitsy no postantsika lehilahy ao amin'ny tokantrano. Dikan'izay dia lehilahy manana vision, lehilahy manana faminaniana, lehilahy miaina ministère, lehilahy manana fanomezam-pahasoavana, manana don spirituel, manana temps lettre, zava-panahy. Satria izany rehetrarehetra izany dia atao amin'ny tenany Kristy, fa atao amin'ny tenany no ny toerany fahafenon'ny fomban'Andriamanitra rehetra, atao amin'ny tenany Kristy. Kolosiana 4:2. Dia izay ihany koa no poste image tsika lehilahy, responsabilité, grosse responsabilité rara sady resy amintsika lehilahy. Lany lohan'ny vavy tsy mibitabitaka fotsiny tsy fierté fotsiny fa grosse responsabilité, ary mila conscient amin'izany tsika lehilahy. Dia mipetraka zany fanontaniana hoe ho atsika lehilahy lohan'ny vavy ao atokantrano, manana fanomezam-pahasoavana avy ianao rahalahy, nandray ositra avy ianao, manana talenta avy ianao, miaina ministère avy ianao, sady lehilahy tsotro zao fotsiny hoe mivoaka maraina de miasa de bling de matanjaka be de mpampijaly vady aman-janaka aranofo be, de ny filana rehetra mahalehilahy, zany no manapatra ao atokantrano. Tsy izay ilay zava-miafina lehibe ambaoran'ny Paoly afahana manorina tokantrano manome endrika Kristy sy ny fiangonana eto fa lehilahy maka mihitsy ny plasiny Jesosy Kristy. Raha mihitatra ny fanazavana, raha miroso lalindalina isika de Kristy de tsy iza fa ilay nanana n'ilay fitiavana, tsy misy manana fitiavana lehibe tahaka izany dia nanolorany ny ainy amonjy ny sakaizana.
atrano protecteur mpiandry tsara zany no adiditsika lehilahy rehefa marina amitsika zany zavatra rehetrarehetra nazavaina tsotsotra izany a dia marina amitsika ihany koa ny soratra masina fa ianareo lehilahy iza lehilahy dia lohan'ny vehivavy sinon io vehivavy io a mandeha gauche droite a makany amy satana lavo a fahalavona sanidena tsy misy zava-baovao ety ambony tany fa io tao amy sanidena io ihany a no miverina ao atokatrano ary zany ny antony faravan'ny tokatrano be da be am'izao satria tsy mipetraka ity image Kristy sy ny fiangonana ity raha lasy ranabavy tsara ny tompo andiny faefatra amby roapolo a Efesianina toko fadimy fa tahaka ny aneken'ny fiangonana any Kristy no aneken'ny vaviny lahy koa amin'ny zavatra rehetra efa nazavaitsika teo zay 1 Corinthiens 12 ara-tsambatan'ny Kristy a misy ositra ary manana ny asany avy a ny tanana tsy mitsabaka amin'ny asan'ny tongotra ny maso tsy mitsabaka amin'ny asan'ny tanana de ohatra n'izay mihitsy ihany koa ary eo anatin'izay no misy ny firindrana izay mifanaraka tsara am'ilay tiany loha itondrana ny vatana ho amin'ny teboka anankiray ifindrana amin'ny teboka anankiray a raha milaza n'izay teboka anankiray ho amin'ny fifindrana ho amin'ny teboka anankiray izay a dia milaza ny amin'ny fisitsika tao amin'ny fahotana makany amin'ny fiainana fahafatesana makany amin'ny fiainana mandrakizay andiny fatimy amby roapolo ianareo lehilahy tiavan'ny vadinareo a dia tahaka ny tiavan'ny Kristy sy ny fiangonana ka nanolora ny tena ny amonjy azy io leo ny lazaiko teo hoe grosse responsabilité à la hauteur an'izany ve isika lehilahy à la hauteur an'izany ve anao rahalahy mety ho lehibe an'ny sampana lehilahy lehibe anao na lehibe an'ny association anankiray ianao na lehibe an'ny sy ny sisa rehetra zay afaka ilazana azy ianao rahalahy mety mitoriteny oatra anazy ao ihany koa fa raha vo tsy ao mihitsy io image ny Kristy io raha vo tsy ao amin'ny tenanao mihitsy ny ositra manahafa hoy Paoly tahaka ny anahafako an'i Kristy raha vo tsy ao aminao mihitsy izay attitude izay toepo izay fitondratena izay de tsy afaka ho marina amitsika rahalahy ny hoe isika lehilahy ny lohan'ny vavy ary tsy isy firindrana handeha amin'ny lohany eo a araky ny fanazavaiko teo ary izay no amafisiny soratra masina ny fanazavatsika rehetra teo a eto am'ty faefatra amby roapolo a sy fahatimy amby roapolo ity fa tahaka ny aneken'ny fiangonana any Kristy no aneken'ny vaviny lahy koa amin'ny zavatra rehetra ianareo lehilahy tiavan'ny vadinareo a de tahaka ny tiavan'ny Kristy sy ny fiangonana ka nanolora ny tenany amonjy azy ny fitiavatsika zany rahalahy ny fitiavatsika ny madama ny fitiavatsika ny ankonana ny fitiavatsika ny tokatrano dia ilay image noentin'i Jesosy Kristy avy any an-danitra mihitsy sacré divin fa endrena avy ao an-danitra tao mihitsy a no nidra zava-miafina lehibe zany a Kristy sy ny fiangonana zava-miafina lehibe zany Kristy sy ny fiangonana de izay faendrena izay rahalahy no tsy maintsy à la hauteur an'izay isika ary tsy maintsy izay ary tokony ho izay a no faendrena itiavatsika ny madama itiavatsika ny tokatranotsika itiavatsika ny ankonana averiko tsara fa tsy maintsy à la hauteur an'izay fanambaran'ny soratra masina izay ny fitiavatsika any madama rahalahy malala ao amin'ny tompo fa raha voatsay a fa fitiavana hoe rehefa mandray karama dia mamonjy PMU a mamonjy a sexe shop a milalao vehivavy a ho anareo voay zany a ho anareo efa alligator a milalao zay azo lovina rehetra sy ny sisa rehetra fa
tsy lay hoe tahaka ny tiavany Kristy sy ny fiangonana atraminy hoe nanoloran'ny ainy atrany zay le nazavaiko teo raha vo tsy izay a de tsy atao anatin'ity contexte zava-miafina lehibe resahan'ny Paoly ty tsy milaza salut a tsy milaza famonjena ary rehefa tsy milaza salut tsy milaza famonjena de milaza enina tokatrano a milaza asa maizina milaza fiainan'ny demonia milaza fahaverezana fitomanina fikitroanify Efesiana 5:5 sika zao mba masina azy a amin'ny anadiovany azy amin'ny rano fanasana amin'ny teny toy nyle 5:20 teo hoe ianareo lehilahy tiavany vadinareo de tahaka ny tiavan'ny Kristy fiangonana ka nanoloran'ny tenany hamonjy azy 5:20 mba masina azy amin'ny anadiovany azy amin'ny rano fanasana amin'ny teny mba ho raisiny ho an'ny tenany izany a ho fiangonana malaza tsy misy petipetina na fiketronana na izay toy izany fa mba masina sady tsy misy tsiny 5:20 de atahaka izany koa ny lehilahy tokony ho tiany vadiny a tahaka ny tenany ihany izy a izay tiany vadiny a dia tiany tenany mazava be zay hoe izay tiany vadiny a de tiany tenany a satria lay fanambadiana dia lay nofo iray tao amin'ny sahanidena nitsoahana Adama sy Eva satria efa tsy nitsoahana Eva tamin'ny taolatezana satria efa tsinjon'Andriamanitra lay fahalavona de nisy ny permissiva hoe mitombo mameno ny tany a ianareo lehilahy andao ny rainareo a ianareo vehivavy a andao ny ray sy ny reninareo a de ikamana amin'ny vadinareo a de nofo ray ihany ianareo a zay indray la restauration réparation fa misy zavatra m'intercepter atsika kely eto hoe mba hamasina azy amin'ny anadiovany azy amin'ny rano fanasana amin'ny teny tamin'ny voalohany teny tao an-danitra ny teny de Andriamanitra ny teny tonga nofo a midina tamintsika hitanay ny voninahiny a miendrika zanakalay tokana Jaona toko voalohany io teny io a no ambaran'ny Paoly eto amin'ity Efesiana 5:20 ty hoe mba hamasina azy amin'ny anadiovany azy amin'ny rano fanasana lay rano fanasana eto a dia amin'ny teny nisy passage a nanazava hoe tamin'ilay Adama voalohany a no nidiran'ny ota ary tamin'ilay Adama faharoa Jesosy Kristy kosa nanomboan'Andriamanitra ny fahotatsika no nanadiovan'Andriamanitra izao tontolo zao izay contexte izay ihany koa lay Adama faharoa de toy ny hoe misy Jesosy Kristy a nidina ho zanak'olona ary nanolotra ny tenany ho toy ny mpijangajanga mihitsy satria nanambady olona maro be izy olona mpanota be da be ho fanadiovana ny otatsika ary tamin'ny alalan'ilay teny tao an-danitra ny teny Andriamanitra ny teny tonga nofo nidina tamitsika hitatsika ny voninahiny Jesosy Kristy io no ambaran'ny Paoly eto hoe fanadiovana izay loto rehetra amitsika fiangonana amitsika mpanota isika alazy vavy rehetra ao amin'ny Kristy Jesosy a izay le hoe isika rehetra ao amin'ny Kristy Jesosy a tsy misy lahy tsy misy vavy odiovina amin'ny teny odiovina amin'ny alalan'ilay teny avy tany an-danitra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy avy any an-danitra izay tonga tamitsika anambady atsika tsy fantatro raha azonao lay sary fanazavana somary tsarotsarotra ny manakatra an'ilay izy azavaiko indray Jesosy Kristy a tao an-danitra tao izy zanak'Andriamanitra izy a nanana ny conforme izy nanana ny divinité-any izy nanana ny maha teny tamin'ny voalohany teny tao amin'Andriamanitra ary ny teny dia Andriamanitra nanana an'izay natiora izay izy ary ny lahy andao ny rainy sy ny reniny dia nandao an'izay conforme tao an-danitra tao izay Jesosy Kristy nandao ny rainy Yahweh Elohim izy ary tonga ny vady tamitsika mpanota izy ny tonga ny vady tamitsika fiangona
fa tamin'ny alalan'ilay teny tao an-danitra Jesosy Kristy nidina tao an-danitra, io ny fanambaran'ny Paoly io lay zava-miafina lehibe manambarany Kristy sy ny fiangonana zay tsindrin'ny Paoly hitondrany fanazavana sy fampahafantarana eto amin'ity 9 sy 7 ity hoe mba masina azy amin'ny anadiovany azy amin'ny rano fanasana amin'ny teny, sasan'Andriamanitra ao amin'ny alalan'izay union amin'ny alalan'i Jesosy Kristy izay isika amin'ny alalan'ny teny Jesosy Kristy mihitsy lay teny tonga nofo nidina tamintsika Jaona 1 dia ao anatin'izay manao ny travail rehetra ny tontolo ara-panahy, ny tontolon'ny famonjena, ny tontolon'ny fiainana mandrakizay, ny salut vie éternelle, manasa atsika, manadio atsika, mamerina atsika indray amin'ny pureté teboka voalohany la endrika préfiguration namoronana atsika tao amin'ny sahany edera, mamerina atsika restauration amin'izay endrika izay lay union amin'ny Jesosy Kristy, lay endrika fanambadiana any zany lay zava-miafina lehibe anambarany Paoly any famonjena atao amin'ity endrika Kristy sy ny fiangonana ity lasy vavy ity Kristy Jesosy nandao ny raisiny renina, isika taranaky ny démonie nandao ny raisiny renitsika dia ny démonie zany namonjy an'ilay point de rencontre Jesosy Kristy inao mandondona ao ambaravarany fonareo, isika kosa mibebaka manokatra ny varavaran'ny fotsika dia miditra ao anatsika Jesosy Kristy anadio irestaurer atsika ny amin'izay tokony hodiovina rehetra amin'ny alalan'ny teny tamin'ny voalohany teny tao amin'Andriamanitra, ny teny dia Andriamanitra, Sainte Écriture miara-miasa amin'izay ny zavatra rehetrarehetra amin'ny alalan'ny contexte fanomezam-pahasoavana, ny contexte batisa, ny contexte fibebahana, ny contexte sy ny sisa rehetra tsy ampin'ny fotoana hitetahintsika an'izany raha ho tetahintsika eto avokoa izany rehetrarehetra izany. Fa 20 dia tahaka izany koa lehilahy tokony ho tiany vadiny tahaka ny tenany ihany, izay tiany vadiny dia tia ny tena. Hoy Jesosy Kristy hoe izao sy ny ray dia iray ihany. Manambara ny tena zany Jesosy Kristy raha nanambara ny tenany Jesosy Kristy dia nanambara ny tenany ray izy. Ny any kosa Jesosy Kristy dia manao ny sitrapon'ny ray. Jerevy tsara ilay fitiavan-tenany Jesosy Kristy, tia ny tenany Jesosy Kristy ary zay fitiavan-tenany zay dia ny fanaovany ny sitrapon'ny ray, satria arak'ilay soratra masina nanambarantsika teo dia hoe izao sy ny ray dia iray ihany hozy Jesosy Kristy, zany hoe lay tenany Jesosy Kristy ambarany dia ny tenany ray. Tia ny tenany dia manao ny sitrapon'ny tenany izy amin'izay fitiavan-tenany zay dia manao ny sitrapon'ny ray. Raha narahanao ny fanazavantsika teo dia Jesosy Kristy nanambady atsika mampanota atsika, dikan'izay dia no firay sahady isika zany amin'ny Jesosy Kristy rehefa mandalo ny contexte fanadiovana tamin'ny alalan'ny teny vao nyresahantsika farany teo. Ny lehilahy dia tia ny tenany dia tahaka an'izany koa ny lehilahy tokony ho tia ny vadiny, satria misy an'ilay vadiny efa unité. Zava-panabe ny resahantsika averiko tsara. Ny lehilahy dia takin'ny soratra masina, takin'ny zava-miafina lehibe ambaran'ny Paoly eto hoe mila tia ny tenany lehilahy tout d'abord, mila tia ny tenany tahaka ny tiavany Kristy Jesosy ny ray ka nanaovany sitrapon'ny ray zay tenany ihany. Azonao le fanazavana ao ve nareo? Dia tahaka izay ihany koa satria misy lehilahy manome endrika Kristy, manome endrika Jesosy Kristy, misy lehilahy à la hauteur. Zay le nazavaintsika tary ambony
à la hauteur ny sitrapon'Andriamanitra, à la hauteur ny hoe manahaka ny Jesosy Kristy, manahafa ho i Paoly tahaka ny anahafa ko any Kristy Jesosy. De misy lehilahy miresaka amin'ny lehilahy à la hauteur an'izay zany ny tenako. Dikan'izay a de lehilahy tia ny tenany a tia ny sitrapon'Andriamanitra ao amin'ny tenany a. Ka satria io lehilahy tia ny tenany io a, manambady ny vadiny izy zay nofiray aminy, dia ilay fitiavan-tenany amin'ny hoe manao ny sitrapon'Andriamanitra ao amin'ny tenany izy, tahaka ny nanaovany Kristy Jesosy ny sitrapony ray tao amin'ny tenany, dia iny sitrapon'Andriamanitra iny a ataony amin'ny vadiny a izay tenany iray amin'ny ihany. Izay ilay unité mba ho iray ihany izy rehetra, tahaka anao iray amiko ozy Jesosy Kristy. Raha ny teny tamin'ny mpianatra izy a, ny s'adresser tamin'ny mpianatra ary napita message a, mba ho iray ihany izy rehetra, misy an'izay unité izay, sitrapon'Andriamanitra misanctifier, mamatotra an'izay hoe unité unique ao amin'ny antsoina hoe sitrapon'Andriamanitra izay a. De izay no manamarina an'ilay fitiavan-tena resahan'ny Paoly eto a, mireflete ny salut a, fiainana mandrakizay a, famonjena ato amin'ity hoe zava-miafina ambaran'ny Paoly ity, milaza ny Kristy sy ny fiangonana, milaza ny lahy sy ny vavy a, milaza ny fanambadiana, milaza ny tokantrano anankiray. Raha miteny zany eto Paoly hoe de tahaka izany koa ny lehilahy tokony ho tiany vadiny tahaka ny tenany ihany, de manome image an Jesosy Kristy tiany tenany a, izay nanambarana ny fitiavany tamin'ny fanaovany tsy nisy tomika ny sitrapony ray a, izay tenany izy tenany ihany a, araky ny fanazavana efa narositsika teo. Alleluia. Hatreo ilay nanambadiany Jesosy Kristy atsika tamin'ny mampanota atsika tonga nofiray amin'ny Jesosy Kristy isika. Kristy ny lohany a, lasa endrika fiangonana isika izay ratsambatana ao amin'ny tenany Kristy Jesosy a, tonga vadiny Jesosy Kristy isika. De misy Jesosy Kristy tia tena amin'ny alalan'ny fitiavany ny sitrapon'Andriamanitra tsy to, ny sitrapony ray, de ino no ataony amintsika izay vadiny no firay amin'ny tenan Jesosy Kristy a, ao anatin'ny contexte sitrapon'Andriamanitra, ao anatin'ny contexte sitrapony ray a, mifamatotra amin'ity zava-miafina lehibe ambaran'ny Paoly ity, ao anatin'ny tontolon'ny fanambadiana izay sanctifien'ny fanamasina amin'ny contexte hoe Kristy sy ny fiangonana nofo iray a, izay no mipetraka, izay no mireflete ny fanambadiana lasy vavy a, isasinao a, ianao sy ny vadinao a, isasin'ny vadiko a, tokantrano anankiray a, couple anankiray, ary tokony ho izay a, izay no hitondran'ny Paoly apôstôly a, fampahafantarana ho atsika ato amin'ity révélation Efesiana toko 5 nitondrantsika fampahafantarana fifampizarana teto ity. Fa 7 manamafy an'le 7 teo a, fa tsy mba misy olona tsy tiany tenany, tsy tiany nofony a, fa mamelona sy mitaiza azy a, de tahaka ny Kristy amin'ny fiangonana. Hitanareo zay le zavatra nazavaitsika teo. Ny fitiavan-tenan'ny olona dia matetika ilay lehilahy zao ohatra dia manao musculation, manao karaté, manao intéressé, manao zavatra tahaka an'izany, bling bling, vola sy ny sisa rehetra, afahana miséduire, afahana manao show, manao intéressé, tsy ny lehilahy ihany fa ny vehivavy ihany koa, ny vehivavy ihany koa. Zay zavatra izay a dia manome image an'ilay nofo, manome image an'ilay chair, fa izay a de ivelan'ny contexte vie éternelle, ivelan'ny contexte fiainana mandrakizay. Fa tsy izay a lay ambaran'ny Paoly eto a, ary mifanohatra amin'izay, ary zay no nahatonga ny fanambaran'ny Paoly eto hoe fa tsy mba misy olona tsy tiany tenany,
dia nofony izany oy zay a de marina tia tena daholo isika fa any am'ilay côté tsy famonjena any am'ilay côté hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy iny ny tonga de aingana be ny réflexe atsika amy manofo atsika mandeha any monsieur revêtira monsieur nourira sakafo bea blingblinga sy ny sisa rehetra fety a fetara mihinana misotro a filana manapatra sy ny sisa rehetrarehetra zay afaka napitsika an'izany fa izay indrindra natonga ny Paoly nanindry eto am'ty tapany farany toko 7 Efesiana toko 5 dia tahaka ny Kristy amin'ny fiangonana izay zany lay fitiavan-tena zay lay nambarako teo hoe satria efa union ao anatin'ny tenan Jesosy Kristy lay fiangonana 1 Corinthiens 12 tanana tongotra ao il fait partie en tenan Jesosy Kristy vatany Kristy zay mihitsy le izy hoe vatany Kristy zay le fanambadiana dia lay fitiavan-tenan Jesosy Kristy zany dia ny fitiavany fiangonana ary zay ny nahatonga azy hoe tsy misy manana fitiavana lehibe mihoatra noho izao aseho an'izao dia nanoloran'ny ainy amonjy ny sakaizany de lay sakaizany iray amin'ny tenany io lay nanoloran'ny ainy isasy anao de izay ihany ko lay nambarako teo hoe grosse responsabilité rahala ny anjara toerantsika satria isika mihitsy no maka ny toerany Kristy ao amin'ny fanambadiana ao amin'ny tokantrano ary maneho an'izay fitiavana izay atraminy hoe capable manolotra aina io tsy voatery hoe manolotra aina manao martyra fa lay aina dia fiainana mandrakizay fiainana aina lay aina mandrakizay raha misy fahafantaranao raha misy connaissance anao amy resaka soratra masina travers ny tontolon'ny fiainana mandrakizay ary tokony ho izay isika lehilahy maharay zavatra amin'Andriamanitra maharay révélation mahita faminanina mahita fanambarana mahita vision de izay no atolotritsika ny fiangonana atolotritsika ny vehivavy ny vaditsika satria izy ireo dia aina il fait partie en tenatsika de izay lay fitiavan-tena ambarany Paoly eto tiako ny tenako dia tiako ny vadiko lay iray nofo amiko ary manolotra ny aiko manolotra n'izay aina voaray fiainana mandrakizay zay atolotra ny vadiko zay lay union sacrée manome image ny zavatra ambarany Paoly eto am'ty toko 7 ity izay zavatra ambarantsika izay mampita n'lay aina azo avy tamin'Andriamanitra dia ampitatsika amin'ny vaditsika ao anatin'lay union ao anatin'lay fifanambadiana mazava amitsika ve zay raha lasy ranambavy ny zava-miafina lehibe ambaran'ny Paoly ato am'ty Efesiana toko 5 ary noho izany lehilahy dia andaony rainy sy ny reny ka iray amin'ny vadiny faraka amin'ny 30 ary dia nofo ray ihany izy roa efa nambarantsika teo hoe Jesosy Kristy nandao any Yahweh Elohim maraina isika mandao any Satana raitsika tapaka ny lien tena tapaka mihitsy zay natonga Jesosy Kristy ny antsoantsy teo amin'ny hazo fijaliana hoe raiko nahoana dia mafoy ahy ianao tapaka mihitsy lay lien nandao ny ray sy ny reny izy anambady atsika tsy fantatro na tsapanao raha lasy ranabavy izany opportunité izany famonjena atosaky ny fitiavan'Andriamanitra amitsika izany aminao izany amiko sy isika rehetra izany zava-miafina lehibe izany faharoa amby 30 fa milaza ny amin'ny Kristy sy ny fiangonana i Paoly apôstôly Andriamanitra tsy to no tonga amin'ny alalan'ny révélation amin'ny Paoly apôstôly eto ary mampita ny afatra atao amin'ity bokin'ny Efesiana ity ny mponina atao Efesosy na dia izany aza fahatelo amby 30 samy tiany vadiny tahaka ny tenany ianareo lehilahy rehetra ary oka kosa ny vavy anaja ny lahy amaranantsika azy zany ny fitiavan'ny lahy sy ny vavy
ny fifanajana ny vavy manajany lahy dia manome endrika Kristy sy ny fiangonana avokoa zany rehetrarehetra izany a, fa tsy misy aterika lao a, tsy misy part intérêt a, tsy misy resaka chantage a, tsy misy resaka autorité amin'ny maha-olombelona hoe ramose mpampidibola be na i ramose ohatran'izao na ohatr'izao na raha vehivavy a taranakana na i raha vehivavy a akoho vavy maneno na raha vehivavy a sy ny sisa rehetra, rehefa tsy mahazo ny Kristy sy ny fiangonana fanazavana ny zahantsika nazavaina araky ny révélation any Paoly teo a, dia tsy manambara nyty fanambarany Paoly ty ny amin'ny hoe zava miafina lehibe zany a, manambara ny fiainana mandrakizay. Zay no azoko nozaraina tamitsika par rapport am'ty hoe Kristy sy ny fiangonana ity, lany lohan'ny vavy a, le lasany vehivavy a, ny tokantrano ny fanambadiana, manambara ny Jesosy Kristy sy ny fiangonana io, manambara image ny fiainana mandrakizay io, manambara ny épouse ny épouse io any amin'ny bokin'ny Apocalypse toko 1:20 a, manambara ny Osea ho fofoko ho vadiko mandrakizay, ho fofoko amin'ny rariny sy ny hitsiny, bokin'ny Osea toko 2. Manambara zavatra be da be fiainana mandrakizay a, union lay nandao zan'Andriamanitra tsy to ny royaume céleste tao an-danitra tao a, tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy zanany a, hanambady atsika ny ampakarina sy ny mpapakatra, milaza zava-miafina lehibe ny Efesiana toko 5 a, de izay image izay no tian'Andriamanitra sy anairany atsika mba ho tanteraka, ary tokony ho tanteraka ao atokantranotsika tsiraray avy a, eo amin'ny fifanambaditsika, eo amin'ny mpivady anankiray a, eo amin'ny lasy ny vavy anankiray a, izay endrika Kristy sy ny fiangonana izay. Rasoa tianao Jesosy a, misaotranao za rehetra toany amin'ny teny izay anaotaonao tonga teto amin'ny fiatreretanay sy ny fisainana indray tamin'ity andro anio ity, nitera sy ny laja dia anao irery ihany a, ianao no manositra ny teny, ianao ihany koa no mampafantatra aminay ambony ny zava-biafina izay efa devalionao taminay a tamin'ity andro anio ity, mba hahafahanay a miditra ao anatin'ny fantsona famondrena fiainana mandrakizay a, eo ambany fiahinao a, ary araka ny sitraponao ihany. Ny aja sy ny tera dia anao irery ihany a, ray tsy to, ary ny anaran'i Kristy Jesosy a no tomboka sehan'ny vavaka sy ny zavatra nambara rehetra. Zay a no azoko nambara amin'ny rahasoantsika rehetra dia amanaraka indray a raha lasy ranabavy ao amin'ny tompo Jesosy, tainy tompo a isika rehetra. Veloma tompoko, rahasoa.